Andehantsika ry havana manomboka izao fotoana izao satria efa adila ny fotoana ny fanomezantsika tamin'ny tompo. Ombany am-pelatananareo ry havana ny salamo 5:100 ny andindrehetra. Salamo 5:100 ny andindrehetra. Ao aorianan'izay ny rahantsika ny hira 7:100 ny andiny voalohany sy ny fahatelo. Hira 7:100 ny andiny voalohany sy ny fahatelo. Ho aminareo anefa fahasoavana sy ny fiadanana amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Andehantsika hitsangana idera sy saotra ary am-pivonahitra Andriamanitra. Rahantsika mamaky ny salamo 5:100 manao hoe: Alleluia, mideran'Andriamanitra eo amin'ny toerana masina, mideraza ny apakapakin'ery, mideraza ny asa lehibe, mideraza araka am-pivonay, mideraza ny fitsofana ny atomara, mideraza ny fahadisin'ano, mideraza ny ampongatapaka sy ny dina, mideraza ny zava-maneno-pendrena sy ny soda, mideraza ny mpitandro maneno, mideraza ny mpitandro zaveo, ao zavetra manakofonay ny samy miderazy. Alleluia. Amen. Mivavaka isika. Mideranao tokoa zahay ry Andriamanitra rainay. Mideranao zay satria Andriamanitra fitiavana ianao, Andriamanitra mahery, ary Andriamanitra feno ny voninahitra. Ao aminao tokoa ry Tompo ny hery sy ny voninahitra, ary ny fanjakana rehetra dia anao avokoa izany. Izany indrindra no iderahanay sy ankalazanay ny anaranao ankehitriny. Ary efa nisoratra ao masina mihitsy no mampirisika anay fa tokony ataonay indrindra izany fideran'izany. Ankehitriny ary Andriamanitra, manohy izany fotoam-piderana izany izay eto an-tranonao. Dia isaoranay ianao indrindra, nanomezana anay fotoana ahafahanay mijoro eto an-tranonao indray, anatanteraka izany fanompoana amin'ny alalan'ny rindran-kira izany. Indreo Andriamanitra ao ny mpanomponao tsiraray avy, anatanteraka izany. Isan'ny fijoroana vavolombelona eo an-tranonao izany fiderana izany. Ary tsy ho fe fiderana fotsiny ihany Tompo, fa tena fizarana ny filazantsarana amin'ny alalan'ny hira, amin'ny alalan'ireo zava-maneno isan-karazany. Koa mametraka izao fotoan-kariva tanterahana izao izay Tompo. Ho eo ambany fahasoavanao, ho eo ambany herinao, ary indrindra eo ambany fitantananao. Ka ny mpanomponao tsiraray avy dia ianao no anafihery azy ireo. Eo ihany koa Tompo ny ao amin'ny lafin'ny teknika dia ianao Andriamanitra miaro ireo fitaovana maro samihafa ampiasaina amin'izany. Ka irindra, ilamina haneo ny voninahitra ao ilay izany rehetra. Dia izahay ihany koa Tompo, tsy ho faly fotsiny hijery na iaina, fa tena handray lesona, handray ny filazantsarana Andriamanitra amin'ny alalan'ny seho izay ho tanterahan'ireto mpanomponao tsiraray avy, dia ny sampana tsiraray avy izay novidinao manokana tamin'ity an'ity anatanteraka izany fantomana. Ny fotoananay rehetra Tompo, mandra-pahavita ny fiderana izay tanterahanay eto, dia ankininay eo an-tananao, satria ianao irery ihany no mahalala azy. Izany Andriamanitra ao no vavaka sandratra eo an-tananao, ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao. Amen. Azo toerana ihany izao dia atolotritsika ny ao amin'ny biron'ny sampatiana ny fandrindrana sy ny fandaminana ny fandaharam-potoanantsika rehetra eto. Aoka hirehitra ny vivonareo, liokatiko 12:5 tapany 2, ho vonina tsara ho amin'ny asa tsara rehetra, tsy moty 7:7 tapany 2. Izany teny fandevan'ny sampaty hevitra kely izany no entina hiara-banantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fampiavana ny sampalibana zavastily, fivondroana 12:100 eto amin'ny hevitra kely isotro fitiavana, mandray nareo rehetra amin'ity hetsika manokana ity. Misaotra mitombo isika raha fanamiarana-voreto amin'izao tolakandro izao, idera sakalazan'Andriamanitra velona amin'ny alalan'ny rindran-kira raha-pilazana
iarahana amin'ireto antokopira mpanaratra fiderana ireto izay angatana mpanajana mba hitsangana eny ampitoerana eny any izy ireo rehefa voatonga. Ny katy ambady vinaky avao amin'ny FLM ambady vinaky. Manotrina avy eto any santan'ny fitiavana avy eto amin'ny FJKM hisotro fitiavana. Eto ihany koa ny sampana tanora Kristiana Zandriny avy eto amin'ny FJKM hisotro fitiavana. Misaotra ny tompo isika amin'izao fahafahana izao ary mankasitraka nareo rehetra tonga manatrika sy mandray anjara n'ity hetsika ity. Tsy anjery isika fa hiroso avy hatrany mialohan'ny hidirantsika amin'ny tapany voalohany amin'ny rindran-kira izay erahana amin'ny santany fitiavana sy nesitekezandra dia ho ampandrosoantsika aloha ny sampana mpanazava stily. Ndao ary sampaty mandroso ianareo. Rehefa miaramatsika rehetra manampiakana tokontsika tonga etsika eo tia rady eryfitia anaondrarato satsany anaondraratontsika satria izy efa anaondraratsy savoso anaondraratsika tomba hitarara dia ataontsika tsara tirararo ty dia ataontsika fitiavana be koa satria Andriamanitra dia fitiavana. Iza manake tsara be fitiavan'Andriamanitra. Treo misy tsy manaiky eo tsangana izay manaiky tsara be fitiavan'Andriamanitra. Izay ty irakely miraika mifesika kely tsotra kely ty mampianaranay etika reo mazava hoe fitiavan'Andriamanitra tsara be zany. Dia io hoe ratsika tsy mahira loatra. Ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, oh fitiavana tsara be. Dia baraka betsika kesika izay misaroate, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, oh fitiavana tsara be. Misy izy avo be azo iakarana iva be azo idinana keza be azo iodonana oh fitiavana tsara be. Azonasena iaratsika manao izy indray mandeha miaraka tsara isaroate ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, ifitiavan'i Jesosy tena tsara be, oh fitiavana tsara be. Avo be azo iakarana iva be azo idinana keza be azo idonana oh fitiavana tsara be. Dia arotra tokakirana lesika makapetraka disco ty tantarako ao androany tena mahafinaritra ny disco ty. Ny fiarabana moa dia miavaka mety efa hainao lehibe tanàna-vy rehefa anaty fanamiana eny an-dalana ena dia tsy mifangalala dia mifandray azy fa doana izy amin'ny adala. Fikambanana manabe ankizy tanora zazalahy sy zazavavy avy tarehin-tena indrindra ananany maizy azy. Io tsy sy mpanavana fa na ny vavy na ny lahy dia biazy na andraikitra no mombanana sosa. Soa dia mihaino ilay hoe fiainana kalamanjana. Na mpivoriana na ny an-dasy dia miaina anaty fahasamihafana amin'izay rehetra atao dia
miara-disy mifandray na dia maro aza dia mitambatra iray. Be ny sedra mahakidy atao amin'ity fiainana mandala fa ho amin'ity dia mazava ny lalàna fahavalo. Mihira sy mitsika raha sendra ny sarotra dia mandosa mpanantenana tsy asiana adivaritra. Izay izy koa dia miainao anaty fitsikina ary ny tena zava-dehibe dia zatra fifanampiana. Satria naindro rehefa mivoadiko dia mandrakizay indri ny tsy maintsy hanaovana ity skoty ity. Aingonifity. Faly miarabatsika amin'ny anaran'ny tompo ry havana. Tratr'izao fotoana izao iarahana amin'ny sampana mpanazava stila eto amin'ny fitandremana isotro fitoerana. Miarabatsika rehetra miarabaka te Ambatofinanky, miaraba ny STK Zandrina eto isotro fitoerana ary miaraba indrindrandrindra ny sampatia eto toerana. Raha tonga eto moa isika marina fa iaino hira hijery mpihira. Fa ny tena tanjona voalohany araka ny tenen'ny mpitandrina teo hoe idera an'Andriamanitra. Raha miala eto isika androany tsy hoe falifaly fa mahay mihira be ry ihany na varana kosa aloha ilay hirany ihany. Fa raha miala eto isika androany dia hita taratra ny amintsika ny voninahitra Andriamanitra. Izay ny tanjontsika. Ary hiavaka amin'ny olona mpanao previrevy ny amin'ny lahady hariva ry isika rehefa voaketo. Izay no tanjontsika. Hira voalohany ho atao amin'ny tsapa fitiavana ry Jesosy mpamonjy. Voatsiantsika ny mankalaza ny Paska hoe endritsika atsiarovana an'izany namonjeny Jesosy Kristy atsika teo amin'ny azo fijaviana izany. Ho antsika tsirairay avy izany ary isika tsirairay avy no nifonjena atao anatin'izany. Tsy natokana ho an'ny mpanan-karena na ho an'ny satontonina na ho an'ny mahantra fa ny sarangan'olona rehetra. Ny samy hafa firenena rehetra dia tao anatin'izay no vonjena teo amin'ny azo fijaviana izay. Ilay hira eto dia hoentintsika isaintsainana an'izany famonjena izany. Eritrereto hoe ianao iny fa voahelika higadra ny atsefa. Dia higadra ny atsefa ianao. Nisy olona tonga tany. Ao fa izany andeha higadra. Ahoana ireny hafalianao? Teto ny fahotanao no najanona rehetrarehetra ary navota amin'ilay Jesosy Tompo teo amin'ny hazo fijaviana. Ka anjara ho libre ianao ary afaka mirehare ka velonaina toy izao indray. Ao anatin'ny hira isaintsainantsika n'izany izany. Ary tsy le hoe ahoana ny mozika, tsy hoe ahoana ny firafitra hoe fa le tononkira ny zava-dehibe ao anatiny dia andeha ho saintsaintsika nge. See
raha faharoa zay entinay ambany a mitondra lohateny hoe mandrakizay. Rehefa navotany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana isika, tsy hoe navotany maniny dia tapitra teo, fa navotany isika ho an'ny mandrakizay atsika. Navotany isika tsy hoe ao anatina instant T, fa tena ny fanahintsika mandrakizay no navotany, ahafahantsika hiaina an'ilay fiainana mandrakizay. Zany hoe ianao raha tongeto, ianao raha miaino eto, tsy ny ame émotion anao ny atongavany mpiry eto, fa ny ampisaintsainanao ahoana reny mandrakizay anao. Samy efa atao tranon'Andriamanitra ihany sika, samy mananateraka asa ihany, samy manao azao zao ihany ny asa-piangonana, ny asa-panampony. Fa ianao ve efa assuré hoe mandrakizay anao? Efa assuré hoe mandrakizay.
isa roa isa mipetaka tombo jerana fanana soratsika ny tsanta fitiavana isa roa misy rakely tia soratsika amizaro ihany koa ohatry zao reky misaotra sezay misaotra sezay misaotra sezay ohatsika metana isa roa misaotra ampiasana ny ST4 dia misy tonokatety kadoa sady miakatra ihany ST4 narehetra miakatra zandra anindrina sitra tapakevitra navady dia skotoaralaika fireky tena mavitazy ainireny daolona atsanana manana mba izazy rehefa mahazaka fahantrano mifanankarona siva tsy mila etsona mpandrafitra fizy reny efa zatra lokoza tamin'ny azo tsara rafitra mahaindrobaroky reny a nefa koa mahaintsitsy sady tena mahatoka tsy mampirafy zany mihitsy reny adia matanjaka na arabatana na aratsaina sady falifaly foana fa tsy mba irony betarena na misy azanona na sedry any ampifaliana ireny tsy mba titena fa efa zatra fanapita ireny adia madio vatana saina indrindra fifana na nitovavy zany na irony lehilahy tsy mba mivadibadika fa tena tokatena anseretra mifondra isiana fanekena raha tanama se dia ireny mamy tena ravorary ka jao izy dia tiao fa fampezandrainary ny zanakareona andrina raha tiro mafitoto tsotra ny vaholana ampitiro amizikoto eoifito faly miaramatsika rehetra tolakatranaandriamanitra ty tolaka fity misotra ihany koa sambatisa deuxième nasanay STT zandrina etotoerana amin'izao fideran'andriamanitra izao hira anankitelo no andraisanay anjara amitian'io tia hira voalohany mitondra lohateny hoe Beteradala fantatsika tsara raha mantantarany Betera ilay tenenan'i Jesosy hoe lohanao anorenako fiangonana kanefa Jesosy ihany koa dia teny azy tamin'ny talohan'ny Jesosy ombona tamin'ny azo fijaliana fa raha mbola tsy anenako ny akoho dia andahy intelo ianao ohatr'izay hoe zavatra tantaraina anatin'izay hira izay mampiseho antsika fa isika misy fotoana dia mafana fo be mena voalohany fa rehefa tena tonga ny tokoa tonga ny sezam-bavy dia mandalo tompo ka fantena apetraka amintsika izay anamsehatra rehetra izay misy antsika azy ahoana ny fizendranao an'ireo izany-toetra maro teraky ny tompo aminao ovy ianao so sanatria ohatra ny Petera ilay mafana fo be ambolohany fa rehefa tena tonga ny sarotra dia mandany Jesosy avy eo ka manao zavatra tsy mety amin'ny sitrapoly ka ohatran'izay mihitsy no alohana ihany koa ny rafaharoa hoe triomfo vaovao satria isika na Petera izay hoe Jesosy izy no lohan'ny fiangonana anorenan'i Jesosy ny fiangonana dia mbola nandany Jesosy ihany maika moa fa isika koa retonatrehan'ny tompo ny fontsika ho diovany satria amin'ny ilany afatelo dia hoe Jesosy ny tompo mpanavitra ary ao anatin'ny miaraka amin'ny Jesosy ahitantsika fahasambarana koa hoe mifinaritra ny tompo fiteran'Andriamanitra ihany.
Oh
faramika dia bativaky am'izao fotoana zao a tena faly zay sy fitehaka nofa falytsika misaotrany sampatiny manasaraka dia bativaky fiaraha-miasa lehibe santaka bavarana io zao a fa manitsabibola ho avy izay olona tsy tonga ty atao dia ho avy izy amin'ny manaraka fa aheny hoe miaraka miasa tao sampatisaka dia bativaky ary mahafinaritra ndetsika isady iberan'ny tompo satria fiberanan'andriamanitra natao hoe fa tsy matozy tsy atolo mihitsika taloany misy fotoana entina ampisainsainantsika ao anatin'ny hira milamindamina fa isika dia fiberan'andriamanitra hira voalohany hoe mitondra alohatena mandraka izay ny fiberana satria exercice ny fiainana ny an-danitra ny zavatra ataontsika eto zay a famerenana ny santatsy any an-danitra ny hira ataontsika eto satria ny hira dia tena mitohitonga any an-danitra mandraka izay ny fiberana raha veke mandraka izay ny fiberana dia averina loatra zay ihany keo 1 2 3 mandraka izay ny fiberana tsy hery ny anjely any an-danitra mandraka izay ny fiberana tsy zany tena mila mafy mihitsy le sangatsika manisy répétition kely mandraka izay ny fiberana ao anatina ao misy feo tanita avy amin'andriamanitra ary izy io tsy mety ritra tsisy feo nresaka bizana na dia raha tsisy feo tsony tapitra teo lasa mona da misy foana ao arakaraka liberanao n'andriamanitra mbomen'andriamanitra ihany io ao ary mitsangana kely aby tsika aloha répétition kely sady miaraka amin'ny muzika Alkeva. Ya, boleh.
tsy fokompomovotra zany an-danitra manapiaka na hoary fatoy zao itiavan'andriamanitra zao tontolo zao nomeny mba tatsiamanopena zavatra misikola be fatana zany Roy
rehefa lasa tevoly a afaka midiran'andriamanitra foa foana tsika ary fikiritsika mafy jesosy.
Gloria in ex existing.
ary mbola fikiry mafy le mozika tiale mozika ina mbola fikiry mafy ohatran'izany gloria saritsary alaina sary tsara za ro i any an-daniko zany dia mino za efa mitofotory amin'izany araky mieritreritra namorona may azy tena tsy hita zay amaritana azy fotran'izay izy mbola miverina kely fa tsy maintsy misy foana mifakapanahy tsy maintsy misy mifakapanahy efa amin'ity fiainana mandalika iny dia tsy marina amin'ny gloria fotsiny tsika fa mila mitandrina mandrakariva mba hafilavantsika ndrany gloria akeza tsy maintsy misy mifakapanahy
raha tsy metolaka eo amin'ny tanamoko voky io io mivony finoantsika jesosy kristy nitsangana tamin'ny maty izy lay ho avy monjantsika ho avy itseandray antsika te amin'ny tanana io no lekiny ny finoantsika dia mahereza fa jesosy ilay vomiteo amin'ny azo fijaliana no misolo notatsika izy no lasa vongana ota ny antona teo tena vokatry ny fitiavanantsika zay ataontsika toroka mipotsiny azo fijaliana jesosy kristy amin'ny dira mitolana fahotako sy ny fahotanao natonga ny jesosy miakina tombony azo fijaliana
raha isianao ao amin'ny fijare io dia tena misy ao zany ilay fahasoavan'i Jesosy no mitoetra tena misoa zany Jesosy tsika zany satria hoe ny rairahany soa izay nalatsaka sy mitete mitondra fanavotana ho azy ho anao tsapantsika ve zany tena tsapantsika fiainantsika tokoa ve zany tena mila mafantatra zany tsika fa tsy hoe misy azo fijalena dia aimpoasa te azo fijalena izy fa ino le zavatra mitranga teo amin'ny azo fijalena io teo ny misina fiainana teo a ny misiny Jesosy ny tsangana ampisimany Jesosy hoe za tsy motsomboany atsy mitsitsangana ny andro fahatelo enao kotoraka zany omena Andriamanitra fitahina be anao fahasoavana mitosatosaka nomenanao koa rehefa tena menao amin'ny Jesosy mandrakariva atao izay eonao amin'ny Jesosy na amin'izao fotoana zao dia aza mieritreritra hoe zany zany dia tena farazio azy ireraka mihitsy fa misy zavatra anankiray ampitsengin'Andriamanitra anao kozy hoe atao hoe manao an'izay tsika rehetrrehetra fantatsika hoe zany misy oxygène tsy lany atosatosana atsika tsy hina vory zany fa nomezan'Andriamanitra atsika zany fitaina avy amin'Andriamanitra zany fahasoavana mitosatosaka hita ny adinao eny misaim-ponao fa hoy izy hoe avety makanetsatiako fa omeko anao zay iriny fonao rehefa miresaka tsara mokena taoa
amin'ny vizatsika ely amin'ny conseil ohatran'izao fa mahatiato sika ohatra ka hoe tsy misy force azotsika amin'ny arapana io manana zava-pamaty zany avy any an-danitsika fa tsy hoe amin'ny fiangonana zany ireny any zay mampinolona isika mitoro ny asoajery jesosy kristy fa nireny fiangonana zany rery mitory eny hoe aty aminay misy fahasoavana aty mora mahazo kakaka aty mora mahazo tanzao dia manino raha tsy miorona tsara dia lasa any amin'izany zavatra zantsika fa ny fiangonana amin'i jesosy kristy ny fiangonam-ponao amin'i jesosy kristy irery any dia ahafahanao mahazo amin'izany fahamatsiana be avy any an-danitra zany koa azalaitsa marena azalaitsa inona be zany azalaitsa zany zany hoe azalaitsa zany dia hoe aza ela mifanarana ny tompo ny ankizy madinika rehetrarehetra any tanàna any mety mijery concert fa misy ilainy jesosy amin'ireny azalaitsa fa anaina baba ny mahalaitsa namoany vero amin'ny jesosy mikilonga rinaona andeha hivalikekelo fianaratsao sika antany tanàna samanakory tawa azalaitsa zany midikako dia hoe aza ela amin'ny fanarahana any jesosy kristy fa hivakaiky ny jesosy tawa
Say
iso milanitra fonenako marakiza milanitra fonenako marakiza alors trois mbola matodina mambaravara ny fona hoary jesosy ianao zay mbola manana olana am'izao zao izy analany rofonao analany sakatsakana rehetra tsy ahafahanao miterian'andriamanitra ompiteza setsina ambolen'ny taniny ao aminao mandondona mambaravara ny fonao jesosy ka voay raha misy mihainy feo koa jesosy mandondona ambaravarana raha misy mihainy feo ka mamovaravara dia miditsao aminy aho ka iaresakafo aminy ary zaho aminy mahafinaritra be itsy miara misakafony jesosy Bye.
ianao dia milamina. Efa karakarain Jesosy ianao dia milamina. Eo misy le saisaika raha miseho azazazy ireny eo akaikinao miseho karakarain Jesosy. 1, 2, 3. Efa karakarain Jesosy ianao dia milamina. Fetsitiny. Efa karakarain Jesosy ianao dia milamina. Fahatelo. Efa karakarain Jesosy ianao dia milamina. Fahaefatra. Efa karakarain Jesosy ianao dia fahatelo. Efa karakarain Jesosy ianao dia milamina. Zao tao teraka mafy biako mpanesika miaraka amin'ny Jesosy. Répétition kely indray. Mpanesy izahay. Fangana kely mihitsy eo. Tsisy olona mpanesy mipiazaka zany lavaka amin'ny force. Rehefa ho avy eo anaty hoe Jesosy Kristika fiderana tsy misy fetra ntsony. Tsisy olona manjononjonoka zany ntsony fa olona bokona be daholo. Bokona mpananga. Dawa. Paresy ve tsika e? Ireo manaraka fiainanao amin'ny Jesosy. Raha teo mpandresy dia mila miara-miaina amin'ny Jesosy, mahay miara-miaina amin'ny Jesosy satria misy tia hoe mba hahafantasany hafa ny fiainanao amin'ny Jesosy. Milamina tsara ery miaraka amin'ny mpandresy. Hahafantasany hafa ny fiainanao amin'ny Jesosy. Zay le hira dimy toa. Vai
Força arabulha não, ali faço.
raha misy vola tonga any aminao any nentinao nampaketranao any androany am'izao fotoana zao mety any am-paosinao any tenena amin'i jesosy hoe iny jesosy mbola anisona mboreky anaovaka metsy famponana ho an'ny sampaty tsy ho atao sampaty any am-paosy fa tena anaovana ny asa nandranon jesosy azy amin'ny tony fiangonana itony dia mangataka atsika raha ohatra ka amborao hoe sampaty mba hitondra lefitra tazana zavatra rakitra iny mba metsika mandehandeha anaovana atsika rakitra tatazona iny fa tonga fotoana amin'izao fotoana zao a mety eo fa ireo amin'ny efatra eo na telo nataonay dia tonga ny amin'ny dimy sasany izay fotoana tsy maintsy hodina kely hodikely fitsino fa mbola iomana mitsika dia mbola efankahitandray dia omamy poketranao any jesosy ry avana omamy posinao any jesosy omamy zay vola nentinao ndao a ka tsaoka ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinana dia anampy anao zavatra
ireo dia efa nataonareo tamin'izao ihany koa onerin'Andriamanitra avo tsy tapesipesianina zay posy poketra ny anany zany fananana izany satria ary Jesosy ny arena izy ny tompony arena dia anomesantsika azy Nandatsika ira iaraka amin'ny katem-batsinaky amin'ny ira mitondra ny lohateny Jerusalema vaovao Abraham. Tsika dia hitsangatsika amin'ity mba hitsangatsika ty satria ira faneva mihitsy izy ty. Dao tsy hitsanga dia fampitantana kely ary. Raha sitaka reo dia tena mifampitantana tena mikambana ataontsika rehetra rehetra. Mety Namsambara
fikambanana Jerusalema vaovao raha ianao no lasa loha tsika olombelona samy olombelona mafametrakafotrakan'izay fa tsy milamana sarotra fa ny sarotra no natao lalatsika kristianina amin'ny fahatokavatsika any an-danitra lao ary misy abinady amin'ny komite ny misambana ny rehetra rehetra fomba reny ilaina fety Jesosy satria daholo reny aza miherotra lavitra sebra zavatra zany tsika
dia misy any anaty tiany komity fa votery tao amin'ny komity dia fanazay eto tsy rehefa Jesosy io tsy manefy ianao io fa dia hoy Jesosy ianareo mandeha amin'izay safampona dia tsy maintsy sedrainy ianao tsy maintsy mijaly ianao fa manglitena ohatra tsy mijaly diso firena raha tsy mbola mijaly tao famponana Jesosy mety Jesosy tsy Jesosy no tomponao lawa maina izy Sim.
People
misaotra an'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fiderana natao teto dia mendrika tehaka be ngaman'izany aloha atantsika hitehaka dia mangataka ny mpiara-miasa amiko ho hijoro aty ambony aty zafady indrindra ry havana malala isaorana sy ankalazainy indrindra Andriamanitra noho izao fotoana sarobidiny arantsika tamin'ity rindrakira ara-pilazantsara ity. Izy no loharahany zavatra rehetra nahafahantsika midera sy mankalaza ny anarany. Fisaorana lehibe no atolotra ho an'ireo mpikarakara rehetra, teknisiana izay miasa sy nanompo-tena tamin'ny mpanetretena sy tamin'ny-paharetana. Indrindra koa fa ho an'ny mpihira nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana mankasitrahana indrindra ny amin'ny afatra dia rehefa nandona anay le izy dia isaorana anareo izay nandray anjara rehetra dia ho anareo rehetra mpanatrika koa izay nandray anjara tamin'ny fanohanana sy fiarametana. Eto ihany koa dia misaotra manokana anareo mpitandrina mivaly ny birao-piangonana ary ny fiangonana manontolo noho ny fankasitrahana sy ny fanekena anaovana an'izao hetsika izao. Andriamanitra ny tay sy amaly fitiantsika tsirairay avy. Eny ry havana isaorantsika hatrany Andriamanitra ny amin'izay fatanterahana ny fiderana ny ombonantsika teto. Andraintsika hitsangana ary hamarana izao fampahofahana izao. Mivavaka isika. Andriamanitra satrinay toetra efa-tranonao. Ary misaotra anao izay ankehitriny amin'ny faharetana izay nomenao anay, nahafahanay niombom-peo ary niombona tampanahy tamin'ny fiderananao Andriamanitra. Misaotra ihany koa Tompo ny amin'ireo mpanomponao tsiraray avy, ireo fikambanana tsiraray avy izay naneho izany fiderananao izany. Misaotra ihany koa ny amin'ireo mpanomponao izay nanohana ny antsonao ka nanotrona ary indrindra ihany koa nandray ny afatra tamin'ny alalan'ireo fiderana izay nitanterana. Andriamanitra misy ny hery lany dia ianao no hanomitra izany, hanafy hery vaovao indray ho an'ny mpanomponao tsiraray avy. Amerina izany hery izany ahafahany hatrany manompo anao sy mideranao manome voninahitra anao. Dia ianao ihany koa Andriamanitra no ampitombo ny talentany tsiraray avy mba ahafahana izy ireo mandroso hatrany amin'izany famponanao izany. Ary izahay ihany koa Tompo dia entinay eo anatrehanao mba hiaina izany fiderananao izany. Ary ny fifaliana izay ndraisinay teto dia ho fifaliana amin'ny toetra fa tsy handalo fotsiny ihany. Ka izay rehetra afatra avy aminao tamin'ny alalan'ireo tononkira-panahy izay natolotra ny mpanomponao tsiraray avy ireny Tompo dia hiainanay, hivelomanay fa tsy ho sanatry teto fotsiny ihany izay no nanorakoraka no resy lahatra fa tena amin'ny androm-piainanay rehetra dia handihy izany fiainanao aminao izany izay. Ankehitriny Andriamanitra hisaraka eto amin'izao tranonao izao izay. Dia ianao Andriamanitra no momba sy tahanay. Ianao Andriamanitra no hiara-dalana aminay. Ka tanterao aminay ilay tso-dranomasina izay fanambaranao fa enjainanao hoe. Hitahinao ny Tompo ka hiaronao. Ampamirapiratra ny tavanao aminao ny Tompo ka hamendra fo aminao. Hanandratra ny tavana aminao ny Tompo ka hanomianao ny fiadanana. Amen. Mipetra ry havana, mivavaka milina isika. Ho an'Andriamanitra rehetra ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.